mividy volamena mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena sahaza ho an'ny rehetra. Manolotra ho anao ny Le JT. La vache qui rit, ofinaritra ny tontolo andronao. Manolotra ho anao ny Le JT. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. Arcadia, le bon goût français. Produit français avec le label IGP. Dispose d'une large gamme de vins disponible dans les grandes épiceries et grandes surfaces. iPhone Foxon smartphone Itel S15. Plein écran Waterdrop. Manana caméra selfie 16 mégapixels afin de selfie tsara sy mazava be. Avec le programme de fidélité Brico 10, économisez avec des remises et offres exceptionnelles à chaque achat. Valable dans tous les magasins Brico 10. Brico 10, manolotra anao. Luxor, le plaisir du confort. Vous présente le JT. Intégrez une école de renom, intégrez Immédiat, qui vous propose deux types de formations. Une formation universitaire, une formation professionnelle. Immédiat vous présente. Offrez-vous votre version mythique chez Planète Art. Vous présente le JT. Tsy mitsahatra mikaroka izay tsara ho an'ny zanaka sy lipi. Ianao koa raha tianao ny zanakao safidio sy lipi. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miaraba anao ndray hafaly tafahoana aminao amin'izao takariva ny lakamisy fa fito ny volana novambra izao ary anatin'ny fotoanany logité isika eto amin'ny Jumina ireto ny lohateny. Naverin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ny latsakempoka 3 alina ariary efa nalohany Ray aman-dren'ny mpianatra teny amin'ny EPP Anosy. 12 faingo 15 isanjato ny tapa-hafana tamin'ny fanadinana baccalauréat fiodinana faharoa ho an'ny teto Antananarivo. Nentina nanomezana voninahitra an'Andriamanitra androany maraina teny amin'ny FJKM katedraly Analakely ny vatana mangatsiaka ny Tatarabel. Miato ireo asa sy serasera manodidina ny tetikasa base Tuléar araka ny tapaka nandritra ny filan-kevitry ny minisitra Omaly. Ary 17 ny olona namony aina nandritra ny fanafiana ny fiara mitondra ireo mpiasa na orinasa kanadiana mitrandraka volamena any atsinanan'ny Burkina Faso. Asaina mpanazanaritsika topoko lasy topoko vavy manaraka ny logité hatramin'ny farany. Onany tapany faharoa isika ijery ny SOS ijery tantaran'olona iray mila vonjy noho ny aretina izay mahazo azy ho jerentsika ihany koa ny insolita na ny hoy anao fa andao aloha ijery avy hatrany ireo izay nasongadina voahomana ho an'ny ity androany ity. Ny toy androany ny fitetezana sekolim-panjakana nataon'ny Flo Andry Rajoelina. Fitaovam-pianarana feno ho an'ireo ankizy hanala fanadinana sy fizarana raki-bolana ho an'ny sekoly noho ny ompanan'izay fitsidiana izay saingy noho ny fitarainan'ireo ray aman-dreny dia noraisiny Flo Rajoelina an-tanana ihany koa ny famerenana ny lasakempoka 3 alina ariary efa nalohan'ireo ray aman-dreny teny amin'ny EPP Anosy be. Ankoatra dia noraisina mpiasam-panjakana avokoa ireo mpampianatra Frama rehetra. Mitatitra ny vaovao mikasika izay Sonia Andrenirina sy Stéphane Rakotomalala. 3 alina ariary isaky ny mpianatra izay no latsakempoka tsy maintsy nalohan'ireo ray aman-dreny ho an'ny teto amin'ny EPP Anosy be. Voly izay nambarandramatoa minisitry ny fanabeazam-pirenena fa fandraisana anjaran'ireo ray aman-dreny andoavana ny karaman'ireo mpampianatra Fram ividianana lakre sy kojakoja ilaina an-tsekoly. Misy ny kirakira madinidinika amin'ny fividianana lakre, taratasy, éponge, fitaovana kofafa, fikaramana gardien, mpahandro an'ny kantine scolaire. Zay rehetra izay no mitambatra no zava-misy
noho ny fanohanany ray aman-dren'ny mpianatra ny sekoly dia misy ny fikambanany ray aman-dren'ny mpianatra izay mivory mifandinika mifanapaka amin'ny latsakemboka ho fanohanana ny sekoly. Mioraka ary nitaraina tamin'ny Flora Joel avokoa anefa ireo ray aman-dreny nandritra ny vidinany tety amin'ny EPP Anosy androany noho izay latsakemboka miopapana alaina amin'izy ireo izay nefa na ny vola ividianana fitaovam-pianarana aza tsy misy ho ihany ireo ray aman-dreny. Le dora zany tsy manana nandoavana an'io zay fa nenay zany karaha makely manasalamba ny ivelomanay dia le vola nefa angonina kely 10,000 na anangongonanay an'io. Efatra ny zanako dia kamboto daholo reo dia telo alina ny anankitelo dia ny anankiray fito alina mahery dia ny kahier zany tsy misy dia zay zany mba angatana hoe mba asina fianana le vola mba ho averina mba hividanana fitaovana. École eto aminay zany mbola misy folo ny mpampianatra FRAM dia zay mampatonga anay ray aman-dreny eto amin'ny établissement EPP Anosy be mandoa vola petabe dia nangatana amin'ny président zany mba ho alohan'ny président reo droit reo satria ny ray aman-dreny eto Anosy be mantsy tsy anaza fa mivatra manasalamba zany ny asany eto Anosy be. Teny eo ihany dia nandray fanapahan-kevitra ny filoham-pirenena. Tsy tokony nareo ray aman-dreny mihitsy mandoa azy. Ny resaka lakre zany, ny resaka éponge, resaka kifafa, resaka gardien zany, tsy nareo mandoa an'izany fa fitondram-panjakana. Zay ny natao manomboka izao. Satria ngeza be loatra Madagasikara, 55,000 nisan'ny mpampianatra. Ny mpampianatra FRAM. Fa nareo eto Anosy be zany noho ny fandalovako eto. Noho ny fahafantarako fa sahirany ianareo. Dia izao no ataontsika. Ho an'izay mpianatra mbola tsy nalohany vola saram-pianarana any dia tongava fa ho aloha daholo ny saram-pianarana. Zay aloha voalohany. Ho anareo eto Anosy be ihany. Ho anareo eto Anosy be ihany. Mba hoentina ho fanampinanareo ray aman-dreny dia ho anareo izay efa nahefan'izany dia efako hosoloana ny volanareo dia mba karakaranareo amin'ny ankizy. Ankoatra izay dia nambaran'ny filoha ihany koa fa ho raisina mpiasa mpanjakana avokoa ireo FRAM rehetra miisa 10 eto anivon'ny EPP Anosy be. Tonga nizara fitaovam-pianarana feno ho an'ireo ankizy amin'ny alafanadinana CEPE sy BEPC teto amin'ny EPP Anosy be moandroan'ny filoham-pirenena. Ankoatr'izay nitondra raki-bolana ho an'ny sekoly ihany koa ny tenany. Raha nambarany ihany dia ho zarana raki-bolana tahaka izao avokoa ireo sekoly mpanjakana rehetra manerana ny nosy. Fanohanana lehibe eo amin'ny sehatra ny fanabeazana sy ny fampianarana no anton'izany fitetezana sekolim-panjakana nataony filoham-pirenena izany. Fa eo amin'izay sehatra ny fampianarana izay hatrany raha ho an'ny teto Antananarivo aloha dia manodidina ny 12 faingo 2,5 isanjato ny taham-pahafahana tamin'ny baccalauréat fiodinana faharoa izay nitanterahina farany teo. Tsy mbola nivoaka ny listitr'ireo afaka raha tsy ny ariva teo raha nitsidika lycée sasany teto Antananarivo Pierre Rasafindramana sy Anja Rakotonorainy androany efa tazana ny andry hatry ny maraina ny valim-panadinana kosa nefa ny ankabeazan'ireo mpianatra sy ray aman-dreny. Amin'ny iray ora sasany eto amin'ny lycée moderne Ampifloha indreto tazana miandry ny listitr'ireo afaka fanadinana baccalauréat amin'ny fiodinana faharoa ireo mpianatra sy ray aman-dreny. Efa niandry hatry ny maraina ny ankabeazan'izy ireo ny tebiteby ireo mpianatra Ravonare fa 22,2 isanjato ny taham-pahafahana tamin'ny baccalauréat fiodinana faharoa teo iny araka ny filazany sotenan'izy ireo. 4,20 isanjato ny sokajy A1 izay ambony noho ireo sokajy hafa. Ambany kosa ny taham-pahafahana ho an'ireo nisafidy ny sokajy A2 satria 17,2 isanjato izany. 13,7 isanjato ny sokajy C. 7,7 kosa ny taham-pahafahana ho an'ny sokajy D. Ambany raha oharina ny taham-pahafahana tamin'ny fiodinana voalohany. Efa elaela ihany izay ny andro teto. Maraindraina tamin'ny sivy tany. Ie, fa tena tondona mihitsy ny andro alizy nefa izy mbola tsy tonga foana hatramin'izao. Hoe amin'ny roa no valy nefa hatramin'izao mbola miandry fotsiny eto.
tokony aina mbola miankina amin'ny valiny rehefa be ihany aloha mampitaitaina ihany aloha ilay izy vao naheno hoe 18,7% dia ohatra somary mampitaitaina ihany ilay izy fa izany hoe aloha mijereny eo aloha mivoaka tsy ohatrany tsy masivana tsy isy tsony zany troisième session zany tazana ny andry ny lisitra ireo afaka fanadina ihany koa ireo ray aman-dreny jery valina reny jery résultat anao baka fotsiny ho an'ny zanako efa tamin'ny maraina fa hoe mbola tsisy vaovao mihitsy hoe ahoana anao satria izy mitebiteby be loatra dia hoe andaniny eny no mandeha dia ny antony hoe eny amin'ny lycée Ambohidratrimo zay tokony hijery fa za maisa aty amin'ny ville dia za manantona ny akaikikaiky kokoa no ny olana teo amin'ny famoahana lazadina izay nitarika fikorontanana no antony nanaovana ny fihodinana faharoa fa rehefa afaka baka dia tokony manao fianarana ny amin'ny sehatra fampianarana ambony anisan'izany ny anjery manontolo kanefa mitoy aloha ny fampiatoana ny asa fampianarana sy ny fikarohana eny anivon'ny université n'Antananarivo mandra-pisin'ny vahaolana azo tsapahitanana tapaka nandritra ny fivoriam-ben'ny mpikambana CSS Sampanatananarivo androany teny Akatso ny anohizana ny fitakiana fanaovana ampikamon-javatra ny tontolon'ny fampianarana ambony izao ataon'ny fitondrana izao izy ireo ka tsy azo ekena arahoary ny mikasika izay vaovao izay hoentin'ny Pierzina Razafindramanana sy Anjara Kotonorainy. Andrasan'ny CSS Sampanatananarivo ny amany ministry ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa ny olan'izy ireo. Nampanantena azy ireo mantsy ny ministra Ratsahivina fa hijery ny marimaritra iraisana orin'ny fanatanterana ny baccalauréat fihodinana faharoa. Hatramin'izao fotoana izao tsy mbola nisy ny valo ny fangatanana iray aza. Efa nioatra nefa ny fepitaona nomeny ny CSS Sampanatananarivo ny fanjakana. Nandray fanapahan-kevitra ny CSS Sampanatananarivo voalohany dia ny fanohizana ny fitakiana ary ny fampiatoana ny asa fampianarana mandra-pisian'ny vahaolana azo tsapahitanana avy amin'ireo mpitondra. Fanaovana ambon-javatra ny tontolon'ny fampianarana ambony izao ny CSS Sampanatananarivo antony nanaovana izao fivoriana androany izao ka nandrosoa ny vahaolana maritra ho an'ny filoham-pirenena. Fa mandroso vahaolana kosa hoe aoka mba ny olona mahafehy tsara ny zava-misy aty amin'ny anjerimanontolo sy ny foibe mpikarohana tsy ny olan'ny CSS ihany fa ny olan'ny mpianatra ihany koa ny olan'ny université ary indrindra ny olan'ny centre sy ireo mpandraharaha zay zany any tokony ho apetraka eo fa tsy sanatry olona tsy mahafantatra akory ny olana misy ahoana moa ny ahafahan'ny olona mahaolana raha toka ny olana andavanandro aza tsy fantana. Hitoy amin'ny talata ho avy izao ny fivoriam-be ny mpampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra eny Akatso anampisa azy ireo araka ny fanazavana ireo any amin'ny faritra. Ijery ny akony fampielezan-kevitra nataon'ny kandida Naina Andrejitoaintsika ao aorian'ny dokam-barotra iojerevantsika ihany koa ny fanomezam-boninahitra natao an'ny Dada Arabelle androany rehefa niainga tamin'ny teto Antananarivo iverina ho an'ny Betafo izay andevenana azy misy ihany koa ny vaovao maro samihafa izay anasananao ao aoriany reto tohatrany ny fandraisan-dahatra ataon'ny kandida laharana fahaefatra Naina Andrejitoaina. Tamin'ity androany ity dia tao amin'ny boriboritany fahadimy no nanaovany fampielezan-kevitra nanambarany fahavononana hiasa hanatsara ny tanàna Antananarivo ny kandida ho ben'ny tanàna Naina Andriatsitoaina. Tonga ny fotoana anarenana ny tanàna Antananarivo ho ny kandida laharana fahaefatra Naina Andriatsitoaina teto amin'ny boriboritany fahadimy androany. Nanome toko fa hiasa mafy ny tenany tamin'ny alalan'ireo fampanantenana nomeny ny vahoaka teto Andraisoro. Efa nampahafantarina tao amin'ny Velerano Valo ny Arivo ireo asa notanterahana mandritra ny fotoam-piasany izay mifototra amin'ny ady amin'ny kolikoly sy ny fitantanana tsara rindra ny komina ary ireo maro hafa. Rakitra mifako ny tanàna, maloto ny tanàna, iza moa ny tompony andraikitra amin'izay. Iza ny tokony manao lalana, iza ny tokony manome jiro, iza ny tokony manome rano, ohatr'izay ny kolikoly, ohatr'izay ny
fangalanana amin'ny tanin'ny commune okzay ny izy park. Ny antony rehetra nefa niandiny ny candidat numéro 4 Naina Andrian Citoyenne ary tsy ho diso safidy amin'ny daty ny fividianana ben'ny tanàna sy mpanolo-tsaina. Vonina ho ben'ny tanàna. Ekatsika ve zany? Hitondra izay fahazavana izay, hitondra fahadiovana, hitondra filaminana. Zay ve ny ilaitsika? Rehefa ho ben'ny tanàna, omentsika sakafo ny ankizy mandeha EPP isanandro. Hodiovintsika tanàna, hodiovintsika kanal, averina ny jiro, omena asa ny mponina. Mbola itony fitsidia ny candidat numéro 4 Naina Andrian Citoyenne ireo fokontany eto Antananarivo renivohitra. Miaraka daholo miova fa nentina nanomezana voninahitra n'Andriamanitra andro any teny amin'ny FJKM katedraly Analakely ny vatamangatsika ny Dada Rabel. Mpanakanto, mpankafy, eny fa na ny olon-tsotra sendra nandalo ary dia mijanona nanome voninahitra ilay andrareziny mozika malagasy Iaina Raparisoa sy Rivinirina Tekaleo no mitatitra ny andindininy kasika izay. Matina mila mamy tokoa i Dada. Hita taratra izany natao amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahanteny izay nandrazana azy na teny am-piangonana sy teny andarana rehetra ny lalovan'ny teny samy nanome voninahitra azy avokoa ny olona. Nametraka tantara tamin'ny fiainan'ny olona maro ny kanto napetraka Dada ka tsy lefy ampon'izy ireo izany. Ka dia tsisy teny lazaina fa dia manaiky fandaran'Andriamanitra ary mirary fiononana feno an'ny ankohonany sy ny fianakaviana ary indrindra ny tarika maleo. Rehefa dia toana fo rehefa dia malahelo tompoko. Dia izay mandeha fiadana dia tonga fahasoany fahasandrasana Dada. Nandao any Antananarivo androany atoandro ny vatamangatsika ny Dada rehefa avy nentina nanomezam-boninahitra n'Andriamanitra atao amin'ny FJKM katedraly Analakely ny maraina teo. Mirary fiononana feno amin'ny fianakaviana. Mba isan'ny dimby azy zany mbola tonga hatrany ireo mpanakanto namana sy ireo mpankafy naneho ny fiaraha-miory tamin'ny tarika mahaleo sy ny fianakaviana. Nidodoany Antsirabe ny razana ary apetraka any amin'ny fasan-drazana ao Mandrosoa Betafo androany. Mandriam-piadana ny Dada. Izay no mikasika niny vaovao iny fa hahiditra halafim-baovao hafa isika fanambakevitra maromaro no noraisina nandritra ny filan-kevitry ny minisitra tanterahina ny alarobia teo. Miato ireo asa sy serasera manodidina ny tetikasa Base du Léar aorian'ny fifampijiniana eo amin'ny fitondram-panjakana sy ny tompon'andraikitry ny orinasa no andraisana fanapa-kevitra vaovao indray mikasika izany. Ankoatra io, voatsangana ihany koa ny orinasa-panjakana State Procurement of Madagascar na ny SPM isana ny fanafarana sy fitsinjarana ireo entana tena ilain'ny mponina amin'ny andavanandro. Ireo no isany nisongadina nandritra izay filan-kevitry ny ministra izay. Mahatratra valopolo lavitrisa dolara ny vola ho ampiasain'ny banky iraisam-pirenena ka hisy ny anjara goavana ho an'ny Madagasikara. Nato kosa ny tetikasa sy ny serasera rehetra manodidina ny orinasa Base du Léar izay mpitrandraka fasy mainty any Atsimo andrefana. No ny olana amin'izao ateraky ny herisetra vokatry ny tsy fifankazahoana teo amin'ny mponina any an-toerana sy ny orinasa no antony lehibe nandraisan'izay fanampahan-kevitra izay.
nasongadiny filakevitry ny minisitra ihany koa fa tsy mazava ny tombotsoan'ny fanjakana foibe ao anatin'ny fitrandrahana izay nahazo fankatoavana nanomboka ny taona 2012 2014 ary tamin'ny taona 2015 mifanindran-dalina amin'izay fampiatona ny tetikasa base tuiléaire izay anefa ny fifampidinian'ny orinasa sy ny fitondram-panjakana. Nankatoavana ny fananganana ny orinasa State Procurement of Madagascar na ny SPM, orinasa panjakana izay isahana ny fanafarana sy fitsinjarana ireo entana tena ilain'ny mponina sy ireo entana nyankinany aim-bahoaka tahaka ny solika, ireo entana miankina tanteraka amin'ny fanafarana avy any ivelany. Isoroana ny fiankinan-dobe loatra amin'ireo orinasa izay manararoatra amin'ny fitsinjarana sy fanafarana entana avy any ivelany ka mampitangana ny vidim-piainana izay SPM izay. Eo amin'ny fitantanan-draharaha ara-panjakana dia voatendry governoran'ny Banque Foibe i Henri Rabat-John izay mandihy ny toeran'ny Alain Hervé Rasoundray-be notendrena tamin'ny taona 2014. Eo misehatra ny fitaterana ny hena ny tsy fanarahan-dalana nataon'ireo taxibe amin'ny zotra D izay mampitohy Antananarivo sy Ivato hatramin'izay nametrahana GPS izay tamin'ireo fiara. Androany no fanamafisana orina ny ezaka ataon'ireo mpitatitra sy ny mpanampy azy amin'izay fanarahan-dalana izay dia notolorana mari-pakasitrahana sy loka ny mpitatitra mendrika indrindra nandritry ny volana oktobra iny. Raha ny fanazavan'ny tompon'andraikitra dia ho atao isam-bolana ny fanomezana fankasitrahana ireo mpitatitra mendrika. Nanao ny fanatsiatsiany Sonia Andrenirina sy Stéphane Rakotomalala. Hita amin'ireto solosain'ireto avokoa ny dia sy ny zavatra ataon'ireo taxibe nametrahana GPS amin'ny zotra D mampitohy Antananarivo sy Ivato. Manodidina ny 10 eo izy ireo no misy ity fitaovana ity. Raha nambaran'ny tompon'andraikitra avy eto anivony Tech Company dia ny eniny tsy fanarahan-dalana nataon'ireo taxibe hatramin'ny nametrahana ilay GPS. Isan'izany ohatra ny tsy fiverenana an-tapa-dalana izay tena mampitaraina ny olona, ny tsy fanaovana taingim-be, ny fanajana ny ora fiasana araka ny voatondra ao anatin'ny bokin'andraikitra. Satria voafiana kahier sarotry fantatra zareo moa zany fa ho anay zany mampatsiahy. Ho fanamafisan'orina ny ezaka ataon'ireo mpitatitra sy ny mpanampy azy amin'izay fanarahan-dalana izay dia notolorana mari-pakasitrahana sy loka ny mpitatitra mendrika indrindra nandritry ny volana oktobra iny. Matoa zany nisy zao zavatra zao famomezana an'izao loko zao dia hita aloha zany fa nahafapo ny asan'ny chauffeur sy receveur tao amin'ny fampiasana n'ilay GPS fa ny tompo tômôbilina moa zany dia mbola sarotra be ny amin'ny atoky hoe zao ny tombotsoa azonay zao ny tombotsoa tsy azonay satria mbola atao anatin'ny fotoana fohy ilay izy. Tanjon'ny ministeran'ny fitaterana ny anatsara ny tontolon'ny famovozana eto Madagasikara. Isan'ny paikady entina manatanteraka izany izao fametrahana GPS amin'ny fitateram-bahoaka izao. Vao iray volana izay no nanomboan'ny fiara-miasa teo amin'ny ministera sy ny Tech Company ary efa azo tsapahitanana sady ny vokatra. Tanjona amin'ilay GPS dia voalohany indrindra alohany fanarahan-dalàna. Manarakarak'izay manala ny resaka embouteillage ary ny tena zava-dehibe dia ny resaka sécurité ho an'ny chauffeur sy ny receveur dia ho an'ny fiara sy ny olona izay hoentiny. Raha ny fanazavan'ny tompon'andraikitra dia atao isam-bolana ny fanomezana fankasitrahan'ireo mpitatitra mendrika tahaka izao. Fa mbola mitohy kosa hatramin'izao ny fifandroritana eo amin'ny mpitatitra sy ny trano fiantohana mama mikasika ireo mpikambana mandrafitra ny filekevim-pitantanana amin'izao fotoana. Androany dia nanao fanambarana ny raisana ireo mpitatitra avy any amin'ny tapany avaratry ny nosy sy ny fikambanana ireo mpitatitra fa ara-dalàna ary manaraka ny satam-fe ny trano fiantohana ny fifidianana ireo mpikambany filakevim-pitantanana amin'izao. Tsy ekenao izy ireo ny fambolena korontana izay ataon'ny olombitsy. Indroany ny fanampanazavana entin'ny filohan'ny mpitatitra avy any avaratra Bepotsy Loris. Olona tsy ataontsika hoe tsy babakoto ary tsy adala olo ny fidy teo ary iny tsy olo avy avatra fo ny fidy izy Tagnanosy be fa misy olo tegna avy eto Antananarivo, misy olo avy Tamatave, zany hoe olo magnera Madagasikara ty nandeha Tagnanosy be tagny nifidy an'io fa ireo olo mivoaka télé hitanareo mivolagna reo jao zao ireo tsy hita zay ny mahagaga zay zay ary zay mahatonga zay hihetsika hiaro ny zavatra efa mipetraka ary aloha tsy ho isy korontana satria atsika mivolagna zao ny assurance mamany manitsinitsy efa manomboka misy avantage miverina amin'ny mpitatitra fa magnino korotanina aloha tapitra ny efitra taona rehefa masara io ilatsaka aloha ifidy fa mbola hitrôtrô zay.
Lavavao hafa indray tsy mbola nahazo vala ny mahafapo avy amin'ny fanjakana ireo mpandraraha drakaka any Mahajanga. Efa nanaitra ny rehetra tamin'ny alalan'ny fitokonana izy ireo ny alatsinainy lasa teo. Efatra andro aty aoriana dia mbola manamafy ny fitakiana ireo mpandraraha ireo mangataka ny amelana azy ireo hanohy malalaka ny fanangonam-bokatra efa fanaony fa tsy ho bodony ireo sinoa samirery ny tsena ny drakaka eto amintsika. Mandalo fotoan-tsarotra ny fandrarahana drakaka aty Mahajanga maneho ny fitarainany sy ny laza ho tsy mbola nahazo valiny tamin'ny fanjakana manoloana ny ataon'ny sinoa mpanangom-bokatra ireo mpandraraha malagasy. Mbola manamafy ny fitarainany arak'izany ireo mpandraraha drakaka eto Mahajanga vokatry ny ampimamba sy ny tsirariny ataon'ny vahiny sinoa mpanangom-bokatra. Ny anatra zay lazaina fa hoe jerena tombotombahoaka jerena ny fahoriam-bahoaka ohatrany manome vahana an'ilay olona manao tsirariny reo aminay. Natao tamin'ny volana oktobra teo ny fikihonandofo teo amin'ny mpandraraha malagasy ny orinasa sinoa mpifidy drakaka ary ny fanjakana tany Antsohi. Maro ireo nitaraina vokatry ny fanararaotana ataon'ireo vahiny. Nangatainy malagasy ny amelana azy ireo hanohy malalaka ny fanangonam-bokatra efa fanaony fa tsy hobodony ireo sinoa samirery izany. Nambarany filohan'ny mpanangom-bokatra malagasy eto Mahajanga fa ireo orinasa sinoa miisa 3 ihany no mametraka ny vidin'ny drakaka. 7,000 ariary ny andraisan'ny kilao raha mihoatra ny 1.7 cm ny haben'ny drakaka ary 3,000 ariary ny kilao raha latsaka izany. Mahatratra 4,4 ariary nefa ny kilao ivarotan'izy ireo izany rehefa tonga any Chine. Misy olo maventy eo asa de varina loatra anao président de miangavy anao zay fa nanay ty tsy andeha hiady fa hitaky ny zonay maha-olombelona anay. Nanomboka ny vidy drakaka ireo sinoa ireo ny 3 oktobra lasa teo. Voafaritra nefa fa ny 10 novambra izy ireo vao tokony hanomboka. Tsy nisy ihany koa ny fanamarina avy amin'ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jono. Efa nisy nefa ny fionan'ireto mpandraraha malagasy ireto tamin'ny ministera tompon'andraikitra saingy tsy mbola nahitambokany izany. Any ivelany kosa indray nandrika ny raha tao atsinanan'ny Burkina Faso 7 ny olona maty 9 no naratra. Notafian'olona tsy fantatra mitapedina ny fiarabe mitatitra ny mpiasan'ilay orinasa kanadiana mpitrandraka volamena any Bongo. Mariana fa efa indrola sibatry ny fanafiana tahaka izao ny mpiasan'io orinasa kanadiana io tamin'ny volana desambra 2024 indroary ny sary fanazavana. Des employés de la compagnie canadienne Semafo tombés dans une embuscade mercredi. Olo tsy fantatra mitampedina no voalaza fa nanafika ireo fiarabe miisa 5 nitatitra ny mpiasan'ny Semafo orinasa kanadiana mitrandraka volamena ny atsinanan'ny Burkina Faso. Vokany 7 ny olona namony ainy 9 naratra. 40 kilometatra miala n'ilay toeram-pitrandrahana volamena ao Bongo no nitrangan'ny fanafiana. Misy miaramila Burkinabe ny savalalana ny fiarabe nitatitra ireo mpiasa saingy voafandrika ireo mpampiorohoro. Naran'izy ireo tifitra fa raraka izany avy eo ka lasipatra tamin'izay ny roa tamin'ireo fiara nitatitra ny mpiasan'ny orinasa Semafo. Efa andalam-pisavana ny faritra rehetra manakaiky ny toerana nitrangan'ny fanafiana ny mpitandro ny filaminana hoy ny gouvernement da Burkinabe. Efa nisy raha teo tamin'ity taonty ny famporisiana nataon'ny fanjakana any Burkina Faso momba ny tokony andraisan'ny orinasa mpitrandraka renakibony tany fepetra entitra miantoka ny fitaterana ireo olona miasa ao aminy. Indro nitrangana fanafiana ohatr'izao ny mpiasa mpitrandraka volamena ny Bongo tamin'ny 2024 saingy ity no voalaza fa be ranandrika. L'attentat terroriste de l'hôtel Splendide à Ouagadougou. Mitoetrany kosa ny fanoherana ny gouvernement tany Liban na izany aza dia nisafidy ny hanao hetsika ampilaminana ireo olona arivo nidina an-dalambe nitoy mandrakala izay etsim-panoherana izay ary noariana tamin'ny alalan'ny fitondrana labozia isan'olona. Mampanjaka ny kolokolo loatra ny fanjakana hoy ny sasany amin'ireo mpanao fihetsiketsehana isan'ny mitaky ny ananganana gouvernement vaovao any Liban kosa andanin'izay ny banky iraisam-pirenena. Na alina zany andro mitoy hatrany ny hetsika eto Liban anarivo ny olona midina an-dalambe samy mitondra labozia tsirairay mandray anjara mavitrika amin'ny fanoherana ny gouvernement tany an-toerana
saingy amin'ny alalan'ny hetsika ampilaminana. Nanao ny fomba rehetra izay saingy tsy miaino mihitsy ny gouvernement. Araka ny toromarika ny banky iraisam-pirenena, tokony hatsangana ny gouvernement vaovao any Liban. Miaina anaty fahantrana ny ampahantelo ny Libanais ka mivelona amin'ny vola latsaky ny $50 izany hoe latsaky ny $7,000 isan'andro raha nitatitry ny banky iraisam-pirenena hatrany. Mampanjaka ny kolokolo loatra ny fanjakana ka hetsika ampilaminana ohatr'izao no hitakina vehivavy ny fametrapelana izy ireo. Izay tsy tia hita raha mandrika sy faty olona. Endrika iray anehoandry zareo Libanais ny fitakiana ihany koa ny mozika toy ity natao teto Tripoli ity voatselakory izay. Isan'ny mpitarika mafana fo amin'izany izao i Madi Karimé na i DJ Madika. Ce que j'aime le plus, tiako ilay izy satria afahako mitondra ny anjara birikiko amin'ny hetsy-pitakina. incroyable. Vao maika manome tosika ireo mpanao fihetsiketsehana ilay izy. Amin'ireo hira samihafa no manana ho alefeto, tsy adino ny DJ Madika, ny hira-pirenena libanais. Considéré comme le DJ de la... Ampatsezina aminao ireo vaovao izay nitsongadina tamin'ity takariva ity naverin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ny latsakemboka 3 alina ariary rehefa nalohan'ny iray aman-dren'ny mpianatra tao amin'ny EPP Anosy androany rehefa nolotra ireo fitaovana ho an'ity sécurité ny tenany. Fantatra ihany koa fa mandidina ny 7,5 isanjato ny tahafahafahana baccalauréat teto Antananarivo, baccalauréat fiodinana faharoa. Ary nentina nanomezana voninahitra n'Andriamanitra androany maraina teny amin'ny FJKM katedraly Analakely ny vatamangatsika ny Dada Rabel rehefa ialohan'ny itodo ho any Antsirabe sy any VP-tafo izay nandevenana azy. Ary miato ireo asa sy serasera mandidina ny tetikasa base titulaire raha nisan'ny fanapahan-kevitra noraisina tapaka nandritra ny filan-kevitra ministra Omaly. Dia kosa ry hojerentsika hoe anahoana ny endriky ny logité amin'ny tapany faharoa lehilahy iray voan'ny homamiadana no entina amintsika ao anatin'ny SOS lany vola noho ny fitsaboana aman-taonany maro izy nefa tsy maintsy hiatrika fandidina ka miandrandra fanampiana amin'ny tsara sitrapo. Iompana amin'ny boky ny asa soratra ary ny mpanoratra kosa ny fanontaniana amin'ny oyanao. Dia ato vetivety anatin'ny dokam-barotra aloha isika ary verina eto indray araka hijery ireny sanam-pandarana efa no manao antsika ireny.